Itataratra amin'ny andavanandro ny vokatratsy ny fiovavan'ny toetrandro ny tsirairay avy dia afaka mandray anjara amin'ny fiarovana ny tontolo iainana ary tokony atao laharam-pamehana rahateo ny ady amin'ny fiovavan'ny toetrandro. Maloana izay indrindra ary dia misy ny hetsika fampiratiana nampitondraina lohateny hoe antso ny tontolo iainana izay ho tanterana ny fa 20 ny volana mey ka hatramin'ny fa 5 ny volana jona ho avy izao. Claudia Rasolsansy, Tsiry Rakotoarson. Miompana indrindra amin'ny fandraisan'ny zavakanto anjara amin'ny fanapariana ny afatra fanairana eto Madagasikara eo anatrehan'ny loza mitatao etin'ny fiovaovan'ny toetrandro, ny fampiratiana antso ny tontolo miaina izay ho tanterahana ao amin'ny zone zital ankorondrano ny faharoapolo ny volana mey ka hatramin'ny fahadimy ny volana jona izay andro iraisam-pirenena ho an'ny tontolo iainana. Antso ny tontolo miaina dia fampiratiana zavakanto miompana amin'ny tontolo manodidina sy ny zavaboary ny andraiketan'ny Madart Advisory hevitra avy amin'ny Yobra Barjone ka hotolorany miaraka amin'ny Cécile Bourne Farel. Antso ny tontolo miaina dia te hampiseho ny anjara briky, ny anjara asa, ny zavakanto eo amin'ny fampitana ny afatra ho an'ny fikoloana ny tontolo iainana. Eo anatrehan' izay tranga izay efa fantatrintsika amin'ny ankamehana eo amin'ny fiovan'ny toetrandro. Nisy nitafa tamin'ny mpanao gazety nataon'ireo mpikarakara ny hetsika miaraka tamin'ireo mpanakanto izay andray anjara amin'ny hetsika sy ny mpiara-miombina antoka. Mpanakanto valo no anao ny fampiratiana. Eo ny mpanao hosodoko, mpanao sary sikotra, eo ny mpakasary, ny mpanao horonantsary. Eo koa nefany ankoatra ny fampiratiana izay manao ny mozika ohatra ny Madagasikara zany a sy ny dia. Eo koa moa ny fanakalozakevitra kely a, eo ihany koa ny atao hoe atelier fampisehoana ny haitao. Ny zavakanto noho ny fahefany mitondra any amin'ny masondriana dia manokatra ny lalana mampifandray antsika amin'ny mananaina, manasongadina ny fahafahan'ny mpanakanto anao izany ity fampiratiana ity. Ny kanto amin'izao a lasa kokoa any amin'ny resaka fitadiavam-bola fa ataondra iahodina ny kanto anairana ny sainy tsirairay avy ny amin'ity tontolo miaina ity. Tsy voatery ny hira ihany fa reto misy zavakanto afaka ampianarana sy hitaritana andrevitara anankireto mba hahafahana mikolokolo ny tontolo miaina. Misokatra ho an'ny rehetra ary maimaimpoana ny fitsidiana ny fampiratiana antso ny tontolo miaina izay ho tanterana ny faharoapolo mey hatramin'ny fahadimy jona ho avy izao eny amin'ny zone zital ankorondrano.